Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 4 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 5 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Amin'ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Amin'ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo, amin'ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Vaovao ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka afovoany ka ho 9 hatramin'ny 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any amin'ny tapany atsinanana ary ho avy atsimo manakaiky ny tanjon'i Vohimena, amin'ny onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny fanonjana any onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny fanonjana ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra ny maraina, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny fanonjana any onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty na manodidina ny toerana misy orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra ny maraina, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina, ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjon'i Bobaomby ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana any onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra anaty na manodidina ny toerana misy orana.